Miarahaba tompoko lahy finaritra tompoko vavy dia mbola ankafaliana indray no anolorana anao ny vaovao mahakasika ny mety ho toetry ny andro sy ny tany fahalotoan'ny rivotra ary amin'izao takariva izao. Ao anatin'izay mahakasika ny toetry ny andro izay raha ny mandrafitra ny mety ho toetry ny andro aloha dia mbola ny tapany avaratry ny nosy amin'ny ankapobeny ho an'ny telo andro manaraka dia saika ahitana an'izay oram-baratra izay avokoa raha toa ka any amin'ny atsimo any aloha no saika ho maina ny telo andro manaraka. Mahakasika ny maripana moa dia somary mbola mafampana saingy manerana ny Nosy. Aty amin'iny afovoantany iny kosa no somary miato kely ny orana, izany hoe tapany atsimon'ny afovoantany izany any amin'ny manodidididina ny alahady any ho any. Jerentsika ny eo antsipiriany avy hatrany izay toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso maraina izao dia misy aloha ny tandrifin-drahona aty amorontsiraky ny Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana, ny faritra Atsinanana, Analanjirofo ary Antalaha iny. Torak'izany ihany koa aty amin'ny manodidina ny Nosy Be sy aty amin'ny morontsiraky ny Sofia aty. Ny ankoatr'izay dia Hifandimby ny rahona sy ny masoandro raha toa ka somary mandrahondrahona ny tapany avaratry ny Nosy amin'ny ankapobeny. Tolakandro kosa indray dia misy ny oram-baratra amin'ny tapany avaratry ny Nosy manontolo iny. Ankoatra ny aty amin'ny tapany atsimo indray aloha dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro sy aty amin'ny morontsiraky ny Menabe sy Atsimo Andrefana, Anosy Androy aty. Maina izany Ihorombe sy Amoron'i Haute Matsiatra ary aty amin'ny Vatovavy Fitovinany aty. Mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana kosa indray dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 30 ny mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany, manodidina ny 36 ka hatramin'ny 30 morontsiraka atsinanana raha toa ka 34 ka hatramin'ny 37 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy, aty amin'ny manodidina an'i Besalampy izany mafana indrindra 37 degré celsius. Toy ny toetry ny andro ihany, ho an'ny tontolo andron'ny alahady kosa indray dia miakatra mianavaratra hatrany aloha ny orana amin'ny ankapobeny satria dia aty amin'ny tapany avaratry ny Analamanga iny sy Bongolava iny mahazo ny Betsiboka sy Melaky Boeny aty amin'ny faritra Sofia sy Diana dia ahitana oram-baratra avokoa Sava iny ary aty amin'ny Analanjirofo. Ny morontsiraky ny Faritra Atsinanana ihany koa dia somary ahitana orana tandrifin-drahona kely raha toa ka hifandimby ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana vao vinavina ho an'ny alahady ary dia miakatra kely ny afovoan-tany, 28 ka hatramin'ny 30 degré celsius ny mafana indrindra ary 28 ny morontsiraka atsinanana, 34 ka hatramin'ny 37 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy, mafana indrindra kosa dia 37 hatrany aloha Besalampy, 36 Maevatanàna sy any amin'ny tendrony avaratry ny Nosy any. Ho an'ny alatsinainy no hamaranana izay toetry ny andro izay. Any avaratra andrefana no tena misy ny oram-baratra amin'ny ankapobeny. Aty amin'ny Bongolava, aty amin'ny farany avaratra Analamanga aty, aty amin'ny faritra Sava, Diana, Sofia, Boeny sy ny faritra Melaky dia ahitana orana tandrifin-drahona avokoa. Mety ny alina izy aty amin'ny andrefana. Ny tapany atsimo kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro sy aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Vinavina ho an'ny maripana kosa indray dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 32, mbola miakatra kely hatrany ny afovoan-tany ary manodidina ny 29 ka hatramin'ny 30 morontsiraka atsinanana, 34 ny mihoatra ny morontsiraka andrefan'ny Nosy, mihoatra ny 36 kosa aty amin'ny Besalampy, 36 ihany koa aty amin'ny Maevatanàna sy Antsohihy ary ny tendrony avaratry ny Nosy any. Mahakasika ny tany fahalotoan'ny rivotra indray dia nahitana fidinana izay tany fahalotoan'ny rivotra izay izany ho an'ny teto Antananarivo renivohitra taorian'ny trangan'ny fahalotoan'ny rivotra izay hita nandritry ny herinandro iny. Na izany aza dia mbola manatombo avo telo heny ny fetran'ny OMS avokoa ny ny refy rehetra voaray. Raha ny mandrafitra ny toetry ny andro kosa anefa no jerena dia vinavinaina hidina aloha izany, vinavinaina ho antonony aloha izany izay tany fahalotoan'ny rivotra izay raha eto Antananarivo renivohitra. Izany hoe ho an'ny sabotsy sy ny alahady izany dia somary mbola mijanona saika hoe maloto amin'ny ankapobeny ny rivotra eto Antananarivo renivohitra. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany dia manasa anao ho amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.